Tonga tsy miarahaba ho ny naman'ny tezitra ary arabaina tsy mamaly naman'ny sosotra koa tsy sanatria tezitra aho tonga eto nohon'izany dia tsy maintsy miarahaba, miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy ho an'ny rehetra izay mpanaraka an'ity chaîne ity ary izay mbola tsy manaraka moa dia manasa anareo foana ny hi-abonner ny chaîne ntsika ary toy izao ny fanaovana azy. Ny hanombohantsika ny vaovao dia vaovao mampalahelo koa dia ampahafantarina isika Malagasy rehetra izany. Tantely amam-bahona tokoa ny fiainana mifandimby ny tsara sy ny ratsy ary mifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro hany ka tomany saraomantsiky mba tsy hisaonana. Vaovao mampalahelo misaona ny tontolon'ny sarimihetsika sy ny zavakanto malagasy satria nodimandry i Emile Zakanirina na i Dadamanga. Anisan'ny film nahafantarana azy moa dia 104 Ady Sanina koa dia mankahery ireo fianakaviana sy mpankafy ary ireo ankaiky azy rehetra noho izany fahalasana nody any amin'ny Ray izany. Mandria am-piadanana Dadamanga. Enga anie hahazo toerana manintsinitsy ka hipetraka eo ankavanan'ny Ray. Fahafatesana tokoa ny lalan-kiraisana fa tongo-dalana ho an'ny lasa ary isika rehetra dia samy mbola ho any avokoa. Mandra-pihaona fa tsy hoe mandrakizay, veloma vetivety Dadamanga malalanay, ny vitanao dia tsy ho adino velively fa mijanona ho tantara.